Amin'izao fotoan'izao dia misy ny adihevitra momba ny teti-bolam-panjakana ny vondron'ny fiarahamonimpirenena izay antsointsika hoe CCOC no nanatanteraka izany androany teny anivony antenimieran'ny varotra sy ny indostria teny Antaninarenina teny nitondran'izy ireo fanamariana manokana moa ny akelin'ny teti-bolam-panjakana natokana ho an'ny sehatry ny fampianarana ihany koa ny sehatry ny fahasalamana. Kitro faran'ny fampandrosoana ny sehatry ny fahasalamana sy ny fanabeazana ka tsy tokony atao ambany-javatra. Mbola ambany anefa ny teti-bola natokana ho an'ireo sehatra ireo raha ny teti-bolam-panjakana 724 izay efa nolaniny antenimieram-pirenenan'ny herinandro lasa teo no resahany. Ireo moa zany efa hatramin'ny herintaona izahay no efa nangatoka zany tamin'ireo teti-bola 724 no hoe tokony ampitomboana ny vola zany izay atokany fanjakana amin'ireo sehatra anankireo izay ivelay fa tena hoe sehatra tena zava-dehibe mihitsy zany ireo sehatra ireo ho ny fanatsarana ny fari-piainana ny malagasy rehetra sy ny malagasy tsirairay. Dia izay zany ataontsika hoe ty lombary andasy moa zany izy mivelatra natsoina daholo zany moa ny pirenena natsoina iko moa zany ireo ministera misahana an'ireo sehatra anankireo zany dia ministeran'ny fahasalamana moa zany tonga fa ny ministeran'ny fanabeazana moa zany dia tsy natonga olona dia mazava-dehibe. Tsy ny avy eo anivon'ny fiarahamonimpirenena ihany no liana tamin'ny adihevitra izay nitanterahana androany teny amin'ny antenimieran'ny varotra sy ny indostria Antaninarenina fa ny olom-pirenena tsotra ihany koa. Maha olom-pirenena pirenena tsotra dia foana ny amin'ny fampiasana ny volan'ireo ataontsika hoe contribuable ireo mpandohetra zany dia merina foana ihany koa hoe manana anjara andraika responsable amin'ny mba tsy hoe sanatria anasoketa fotsiny any mpitondra fa mba hoe andray ny anjara publika ihany koa ataoko fahafantarana sehatra tahak'an'izao sy ny fanatrehana zao ny ahafana mifanakalo hevitra amin'ireo fiarahamonim-pirenena zany dia mitondra ny hevitra ihany koa amin'izay be dia very fa anjara andraikitra tandrify amin'ny fampandrosoana ny firenena. Anisan'ny ireo teti-bola mila hitondrana fanazavana raha ny fanamarihana ny oetin'ny CCOC ny fiainana 500 isan-jato ny teti-bolan'ny ministeran'ny tontolo iainana. Ny fiakaran'ny teti-bolan'ny ministera hafa kosa dia mahatratra 450 sy 300 isan-jato ho an'ny ministeran'ny fitaterana, 300 isan-jato ho an'ny ministeran'ny jona ary 420 faingo 3 isan-jato ho an'ny ministera eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika misahana ny tetikasany filoham-pirenena ny fanajariana ny tany sy ny fampitaovana.